Zakaniazava nitsangana ianao izao. Ivavaka isika rehetra toko. Eny Andriamanitra raha io araka izany hirana izany dia ny faniriana indrindra dia ny tarihanao anay zanakao mba tsy hahatonga anay ho diso lalana amin'ny fiainanay manontolo, fa mba hanananao mpitaridalana, mpanolotsaina, mpikarakara-nay ary mamahana anay amin'ny teninao izay teny tsisy fitaka, fa manome fiainanao izay rehetra miaina izany sy mandray izany. Koa ny angatanay aminao Tompo dia ny tenenanao aminay mandrakariva ary aza mitsahatra ny mampianatra anay Tompo, satria ny fananarana avy aminao no mampahindry anay ary manome anay koa ny fanantenana velona. Kehitriny izay andre ny teninao dia mangataka indrindra anao fanahy masina, hanokatra ny fonay mba hahitanay tokoa ny zava-mahagaga rehetra izay raketan'ny teninao, koa dia mitenena raha io fa mihaino izay zanakao amin'ny alalan'i Jesosy zokinay no angatanay izany vavaka izany. Amen. Ny ten'Andriamanitra anjarantsika amin'ity Alahady faharoa manaraka amin'ny Paska ity dia ho hitantsika ao amin'ny filazantsara araka ny Jaona. Filazantsara araka ny Jaona toko faha 1:20 dia ny 5:20 ka hatramin'ny faha 5:20. Jaona toko faha 1:20 ny 5:20 ka hatramin'ny faha 5:20. Toy izao fivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary rehefa nisakafo izy dia hoy Jesosy tamin'ny Simona Petera: Simona zanaky Jaona, moa ny fitiavanao ahy mihoatra noho ny fitiavan'ny reto? Hoy izy taminy: eny Tompoko, ianao mahalala fa tianao aho. Dia hoy izy taminy: fahano ary ny ondrikeliko. Hoy indray izy taminy fanondroany: Simona zanaky Jaona, moa tia ahy va ianao? Dia hoy izy taminy: eny Tompoko, ianao mahalala fa tianao aho. Dia hoy izy taminy: andraso ary ny ondriko. Hoy izy fanotelony: Simona zanaky Jaona, moa tia ahy va ianao? Dia nalahelo Petera satria izy nanao intelo taminy hoe moa tia ahy va ianao? Ka hoy izy taminy: Tompoko, ianao mahalala ny zavatra rehetra, fantatrao fa tianao aho. Hoy Jesosy taminy: fahano ary ny ondriko. Lazaiko aminao marina dia marina tokoa, raha mbola tanora ianao dia nisikina ka nandeha tamin'izay tianao, fa rehefa antitra kosa ianao dia hanintsitra ny tananao ary olo-kafa no hanikina anao ka hitondra anao amin'izay tsy tianao. Ary izany no nolazainy hanambarany fomba fahafatesany izay ankalazany an'Andriamanitra. Ary rehefa voalazany izany dia hoy izy taminy: manaraka. Dia nitodika Petera ka nahita mpianatra izay tiany Jesosy manaraka. Dia ilay niankina tamin'ny tratrany tamin'ny fisakafoanany ka nanao hoe: Tompoko, iza no hamadika anao? Koa rehefa nahita azy Petera dia hoy izy: Tompoko, inona no amin'ity lehilahy ity? Hoy Jesosy taminy: raha tiako hitoetra izy mandra-piaviko, ahoanao izany? Fa manaraha ahy ianao. Ary nihely tamin'ny rahalahy rehetra izany teny izany, fa tsy ho faty izany mpianatra izany. Nefa Jesosy tsy nilaza taminy fa tsy ho faty izy, fa raha tiako hitoetra izy mandra-piaviko, ahoanao izany? Izy no ilay mpianatra izay vavolombelona manambara izany sy manoratra izany, ary fantatsika fa marina ny fanambarany. Ary misy zavatra maro hafa koa izay nataon'i Jesosy, ka raha voasoratra avokoa izany rehetra izany, ataoko fa izao tontolo izao aza tsy omby ny boky voasoratra. Ray masonao manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao amin'ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Fotoana izay nisehoan'i Jesosy tamin'ny mpianany ity anankiray izay anjarantsika eto amin'ity perikopa voalahatra n'io ity. Raha jerentsika ny foto-kevitra ity tenin'Andriamanitra ity dia mampiseho indrindra fa ny fitiavana an'Andriamanitra dia tsy amin'ny teny fotsiny ihany na amin'ny vava fotsiny ihany, fa amin'ny fanehona ny fanolorantena hanao ny asany.
Ary zany indrindra no lazainy rehefa nampianatra izy taloha hoe zay tia aho izy ny asa ataoko no ataony koa. Inona ny asa nataon'i Jesosy raha mijerytsika ilay Jaona toko 10 vakiana tamintsika teo dia mampiseho indrindra ny mahampiandry azy. Zany hoe nijanona teo amin'ny 10 ihany moa ny atsika tamin'ny filazantsarany Jaona toko 10 vakiana teo. Fa raha toizantsika hatreo amin'ny 9 zany dia izao mivoalaza hoe izaho no mpiandry tsara. Ny mpiandry tsara manolotra ny ainy hamonjy ny ondriny. Dia mampiseho Jesosy fa manana andraikitra lehibe amin'ny fikarakarana izay mitaha indrindra amin'ny atao hoe mpiandry ondry. Manana andraikitra lehibe ny mpiandry ondry teo amin'ny zanak'Israely tamin'ny fotoan'andro. Dia ny fitondrana azy, mikarakara azy, ny fitehahina azy, ny fitsaboana azy, ny fitiavana azy. Zany rehetrarehetra zany toe-po ananan'ny mpiandry ondry izay miandry ny ondriny ka noharin'i Jesosy tamin'ny tenany izany. Ary zany indrindra no lazain'i Jesosy eto amin'ny Petera amin'ity androan'io ity. Ka ilazan'i Jesosy hoe tia va ianao Petera dia navaly Petera hoe eny tianao aho. Dia lazain'i Jesosy hoe fahano ary ny ondriko. Andraso fahano ary ny ondrikeliko, andraso ary ny ondriko, fahano ary ny ondriko. Dia misy zavatra lehibe mifamatotra amin'ny fitiavana an'Andriamanitra ny fikarakarana ny ondry. Isika raha milaza fa tia an'Andriamanitra nefa tsy manao ny asany dia tsy mahafeno izay voalazan'i Jesosy eto. Mazava tsara izay ambarany eto hoe andraso ary ny ondriko, fahano ary ny ondriko. Misy andraikitra lehibe izay miandry sy mipetraka amin'izay rehetra milaza fa tian'i Jesosy. Raha isika mihira, mahatsara feo, mahay miteny, mitory sy ny sisa, manana kanefa tsy manana ilay fitiavana hoe hikarakara sy hamahana ny ondry hanao ny asan'i Jesosy dia tsy feno zany ary banga ihany ny mahazanak'Andriamanitra antsika. Ary zany indrindra nampalahelo amin'ny Petera eto satria toa ohatra ny heveriny fa tsy matoky azy Jesosy raha miteny hoe tianao aho. Raha ny teny fototra moa jerentsika dia tsy dia mitovy loatra ny valiteny izay omeny Petera amin' Jesosy satria raha ny fanontanian'i Jesosy hoe tiahy ianao dia mavesa-danja be mihitsy ny filazan'i Jesosy hoe moa tiahy va ianao. Ny teny fitiavana izay lazain'i Jesosy amin'io fotoana io dia ilay atao hoe agape izay mavesa-danja tokoa. Dia ilay fitiavana tsy mila valiny, ilay fitiavana tsy mila tambiny, ilay fitiavana tsy miandry valiny amin'ny olona izay antanterahana an'izany, fa fitiavana mahafoy, manolotra. Ary io ilay ataon'i Jesosy ary amin'ny Jaona toko 7:40 hoe fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zanany. Nomeny an'iza ilay zanany, nomeny ny fahavalo, vonoiny ny fahavalo. Nefa zany no natolotr'Andriamanitra, nanoloran'Andriamanitra ny zanany. Ary io fitiavana io no tian'i Jesosy aseho koa ho amin'ny olona izay manaradia azy dia ny olona hahafoy ka tsy miandry tambiny amin'izay ataony. Ny fahavoazantsika dia ampitovizintsika amin'ny fiainana andavanandro ny fanomponan'Andriamanitra. Ampitovizintsika amin'ny asa ataontsika ny fanomponan'Andriamanitra ka hoe manao an'ity asa ty aho satria manantena hahazo valiny. Manao an'ity aho satria misy zavatra andrasako ao. Dia izany ny zavatra iainantsika. Izany ny zavatra tadiavintsika mitahaina amin'ny an'Andriamanitra. Inona moa no andrasan'Andriamanitra amintsika raha nanolotra ny zanany izy? Nefa ny zavatra navalitsika azy dia ny famonoana ny zanany. Kanefa fantatr'Andriamanitra fa raha tsy manolotra ny zanany izy, tsisy fanavotana ho antsika. Dia izany ny tian'Andriamanitra hananantsika ihany koa. Raha manompo azy isika, manolo tena ho azy tsika, dia tsy hoe hiandry valiny avy hatrany amin'izay atao rehetra rehetra. Tsika rehefa mazoto tsara rehefa tonga ny atao hoe fandoavana an'ilay hetra, ilay impôt iny dia fa mikajikajy hoe hoatr'inona ny retour d'impôt-ko amin'ity. Dia efa mikajikajy an'io tsika mianakavy. Rehefa tsy mahazo dia kivy. Tsy izany ny an'Andriamanitra, tsy miandry retour rehefa tsy hisy ty aloha tsy hanao fa maty antoka eto. Tsy izany ny an'Andriamanitra, ny azy, ny fitiavany, natolony, nasehony. Fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao. Dia izany ilay fitiavana tian'Andriamanitra hananantsika, manaradia azy. Tsapanao, fantatrao,
voarefinao ve ny alehibe ny fitiavan'Andriamanitra anao? Inona ny nataonao no itiavan'Andriamanitra anao? Inona ny fahaizanao no itiavan'Andriamanitra anao? Inona ny herinao no itiavan'Andriamanitra anao? Inona ny fahatsaratarehinao no itiavan'Andriamanitra anao? Inona ny toetranao no itiavan'Andriamanitra anao? Tsisy. Tsika zao angamba raha faninanana hoe Miss de Madagascar sy hoe Mystère de Madagascar misy tsy lany mihitsy raha za aloha dia fa tsy lany ao anatin'izany. Fa mety misy ny tsara noho izany. Kanefa dia tian'Andriamanitra ny fantatro dia zao tiany aho. Tiany ianao. Amin'izao amin'izao toetranao zao, amin'izao toe-batanao zao, amin'izao ny amin'ny fiainanao manontolo zao, izao no tiavan'Andriamanitra anao. Fa tsy hoe tiako ranona fa tsara tarehy izy dia tiako. Tsy izany ny an'Andriamanitra. Ranona manam-pahaizana dia tiako. Ranona oatra tsy mba misy fanavakavahana tahaka an'izany Andriamanitra. Fa tiany ianao. Azany fitiavan'Andriamanitra izany no ikarakarany ianao, anomezana anao fahasalamana, anomezana anao ny sakafo, anomezana anao ny hery rehetra, anomezana anao ny masoandro, anomezana anao ny rivotra, anomezana anao ny rano. Tsy vidim-bolany azy ny fanomezan'Andriamanitra, fa isika ny mamadika azy lasa andoavam-bola. Manodina kely an'io jiro mirehatra io isika dia efa andoavam-bola io amin'ny compteur. Manodina kely ny robinet anao ao an-tranao, fa mihodina ny compteur anao ry andoavanao rano, andoavanao ny Hydro-Québec. Fa izay nomen'Andriamanitra anao tsy andoavam-bola dia ny tsara indrindra, ny masoandro io. Ohatrinona ny nalohanao hazonao masoandro io? Na hazonao ny fahazavana. Ohatrinona ny nalohanao mba hazonao ny fahazavana? Nanomezan'Andriamanitra anao ny rano korina, ny ranomasina mahafinaritra io. Ohatrinona ny nalohanao nomezan'Andriamanitra anao an'ireny? Tsy misy. Fa omen'Andriamanitra anao maimaim-poana ny zavatra rehetra. Fa isika ny lasa misandoka ny zavatra omen'Andriamanitra ka dia lasa sahirana isika. Ny fitiavan'Andriamanitra feno. Ny fitiavan'Andriamanitra anao tsy mba misy fetra, ary tsy mba misy fepetra koa apetra ny hitiavany anao. Fa dia natolony ny zanany hoe io no zanako, io ilay mpiandry tsara. Izay mihaino ny feony no handova ny fiainana mandrakizay. Zany fitiavan'Andriamanitra anao zany. Tsy ny fidifidinizan'izy izy, fa izay rehetra mandray ny zanany dia mandray ny fitahiana avy amin'Andriamanitra. Izany fitiavana zany ny tian'Andriamanitra, tiany Jesosy ho tsapany Petera eto amin'ny resaka farany fanaovany amin'ny Petera eto, hoe tianao va aho. Dia fanontaniana koa mipetraka amintsika zao koa, izay manatrika eto zao koa, dia manao hoe tiany Jesosy ve ianao? Tena tiany Jesosy ve ianao? Inona no avalinao an Jesosy raha Jesosy mametraka anao ny fanontaniana io? Raha Jesosy namerina intelo azy aminao koa, mety ho kivikivy ihany ianao mety salasala any dia Jesosy tia koa mila vaniny mihitsy, za efa fantany fa tia azoko mbola merimberenana ny fanontaniana intelo. Fa tiany Jesosy ho lalipaka ao anatin'ny fony Petera, ho tsapany ny lanjan'izany atao hoe fitiavana izany. Dia io no nanaovany an'ilay ohatra ny amin'ilay mpiandry ondro hoe izao ny vavahadin'ondro, izao ny mpiandry tsara. Ny mpiandry ny ondry dia mialohan'ny ondry, hiaro ny ondry mba tsy ho azo ny fahavalo, mitondra azy amin'ny ahi-maitso. Zany daholo no asan'Andriamanitra, ny asan'ny mpiandry tsara, mitondra azy amin'ny toerana misy ahy tsaratsara, misy rano sotroiny, fa tsy mitondra azy ary amin'ny dezaka, fa mitondra azy amin'ny toerana tsara indrindra. Ka zany toetra tiany Jesosy hananany olona miandry ny ondry zany, dia io no toetra tiany Jesosy hanananao amin'ity andro anio ity. Inona no avalinao ny fitiavan'Andriamanitra anao? Inona no heverinao fa hanehonao lay valy teninao hoe tianao a Jesosy? Inona no ataonao? Inona no atolotra ao an Jesosy? Fandraindray raha tsika na fotoana Alahady mety tsy fohitsika ho an'Andriamanitra akory aza. Fandraindray rehefa hoe tsy mahita atao fa andeha ho any am-piangonana any, tsy mahita atao, tsy hoe tsika rehetra tonga eto aloha tsy hoe tsy mahita atao any an-trano.
fa isika reto inona fa mangetaheta te handre ny feonten'Andriamanitra. Zava-dehibe sarobidy amin'Andriamanitra zany. Fa ny fanontaniana mipetraka araka amin'ny voalaza teo dia inona no avalinao an Jesosy, hanehonao fa tian Jesosy marina ianao. Tsy ho amin'ny vava fotsiny ihany, tsy ho amin'ny teny fotsiny ihany no hanehontsika ny fitiavana an'Andriamanitra, fa ho amin'ny zay hanehontsika azy amin'ny asantsika, amin'ny fanatanterantsika ny tenin Jesosy manao zay ty ahy ny asa ataoko no ataony koa. Mandalo zao fiainana izao, manampetra zao fiainana izao, ary zany lazany Jesosy amin'ny Petera eto hoe raha mbola tanora ianao dia afaka mandeha amin'izay tianao atao. Ho avy ny andro izy amin'ny fahanteranao dia tsy afaka anao ininona intsony ianao. Tsika ke dia mahita aty andafy aty, mahita amin'ireny toerana hitazana be antitra reny. Fa tsy afaka manao ininona ny izay tiany ataony intsony ny reny olona mipetraka amin'ny résidence-ny personnage reny. Tsy afaka manao ininona. Ho avy fotoana hahatongavanao amin'ireny. Tsy afaka anao ininona intsony ianao. Inona ny tiany Jesosy ho tenenina? Amin'izao anananao ny herinao zao hararaoty, hanaovanao ny sitrapon'Andriamanitra, hanaovanao ny asan'Andriamanitra. Aza miandry fahanterana fa tsy tara loatra zany, tsy avitanao ininona intsony zany. Hoentin'olona amin'izay tsy tianao ianao izy Jesosy miresaka amin'ny Petera eto, ilazany amin'ny fahanterana zany mialohan'ny hahafatesany. Fa dia ny mbola manana hery ianao, dia ny mbola manana tanjaka ianao, hararaoty ny azo andranaovan-tsoa. Hararaoty ny fotoana omen'Andriamanitra anao, aza mangatak'andro. Mandeha any izao andro zao re olona. Za raha vao mba nikajikajy kely, efa 10 taona sady ty mipetrahako aty a Kanada ty. Ohatran'ny hoe vao omaly na hatongavako. Fa mihoatra ny valy votaka zany efa aty. Nareo zao misy mihoatra anahy mihitsy. Ohatran'ny omaly vao nahatongavana teto. Miazakazaka ny fotoana. Tsy hitanao ny ahatongavan'ilay fahanterana tonga eo ambaravarana. Tsy afaka manao ininona intsony ianao. Mahatsiaro lehilahy anankiray izay nanao témoignage izy, nanoratra boky mihitsy izy. Nandre ny antson'ny tompony izy tamin'ny fahatanorano hoe hitoro ho missionnaire, hanao ny asa filazantsara. Dia izy hoe inona no ataoko amin'izany, fa ampoahy mipetraka amin'izao, za tsy handeha hanao an'izany asa missiona zany, tsy hanao asana pasteur, satria pasteur dia alefa missionnaire, ny laviny tanteraka zany tamin'ny fahatanorano. Nanakareny izy, nanao ny zavatra rehetrarehetra izy, za dia ty no ataoko ty, dia mivavaka ampy eo anazy fa za tsy hanao. Fa tonga ny fahanterany. Rehefa tonga ny fahanterany izy, zay vao tonga saina izy nanao kajikajy amin'izay. Inona moa zao mba nataoko amin'ny teto ambonin'ny tany? Inona le nenjehiko? Inona le tena tanjoko? Inona ny zavatra nikendreko tamin'ity fiainana ity? Tô tsy azoko zay zavatra tena tadiaviko. Tô mandalo ihany zany fiainako zany. Nanakarena izy, nefa tsy nahita fiadanana, tsy nahita hoe inona, hatao inona reto harena nangoniko reto, ho aniza reto. Eo izy vao nieritreritra ilay fiantsona efa antaonany maro tany amin'ny fahatanorany. Ty za efa antitra efa tsy afaka hanao ininona intsony. Inona re no azoko atao? Tsisy zavatra azony atao intsony. Mba hampiolona ny sainy sy ny fieritreretany dia zao, nalainy fananany rehetrarehetra, natotony eo amin'ny seminaire anankiray, omeny an'ilay toerana mpikarakara, mpitoro filazantsara, dia natotony nakany ny fananany, mba hampiolona ny sainy, mba hampitony ny fieritreretany. Satria nanenina izy, nanangona ihany ao izy nefa tsy hitako hoe inona ny zavatra tena azoko. Ho ianareo zao, inona moa zao ny tena enjehinareo amin'ity fiainana ity? Inona no iazakazahanareo eto amin'ity fiainana ity? Inona no anangonanareo amin'ity fiainana ity? Hatao inona? Rehefa azonareo zany, inona no ampiasanareo azy? Fa eto Jesosy
miteny aminao izy, mbola miteny aminao izy manao hoe fahano ny ondriko, fahano ny ondrokeloko, andraso ny ondriko. Apetraky ny tompo amintsika ny fitokisana. Ampianarana ny sekoly Alahadysika teo ny amin'ny hoe Petera angeka olona lehilahy ranjanana fa kanosy. Nanaiko aza Jesosy dia afoko atolotro anao. Zaho tsy hivadika aminao. Fa voany tenen'le vehivavy teo amin'ny fisamborana an Jesosy, ity lehilahy ity koa nanaraka azy. Tsy fantatro io, fa ianao ity maninona manao kanosa. Matanjaka eo amin'ny fitenenana, feo amin'ny fanatanterana ho kanosa lahy. Mamy ny ainy. Mahita an Jesosy ny kapony karavasiny izy, dia natahotra ny ainy izy, so dia vohotra an'io koa aho amin'ny fanarahana an Jesosy. Dia nandahan Jesosy izy. Fa hitantsika eto amin'ity texte ity, Jesosy miresaka amin'ny Petera, mba nahita an Jesosy ve nareo ny ampanga amin'ny Petera? Tsy hitanareo zany. Jesosy tsy miampanga anao izy. Jesosy tsy manome tsiny anao velively izy, amin'izay mety fahalemenao, amin'izay mety tsy fahombiazanao, amin'izay tsy fahatanterahanao. Andriamanitra tsy manome tsiny anao izy, fa maniraka anao izy ary miandry anao izy hanao ny sitrapony. Izany no fahaveloman'ny fiangonan'Andriamanitra, dia amin'ny hisian'ny Petera maro mandre ny teny Jesosy, ka hilaza amin'i Jesosy hoe tianao aho. Ka hanatanteraka ny teny Jesosy manao hoe andraso ary ny ondriko. Tsy ho voatery ho mpiandry akory zay hoe andraso ary ny ondriko, fa mety misy aminareo ny mahazo antso ho mpiandry, fa tsy ho voatery ho mpiandry akory zany, fa misy ny asan'Andriamanitra be dia be miandry antsika. Hararaoty amin'izao fahatanoranao zao, amin'izao hery anananao izao, dia manaova tahaka ny Paoly Apôstôly, ataoko tsy ho zavatra ny aiko, hahatanteraka ny fiantsoana ato amiko. Miantso anao Jesosy amin'ity andro anio ity izy. Fahano ny ondriko hoe Jesosy, ataovy ny asako raha tiahy ianareo Jesosy. Izay tiahy no asa ataoko no ataony koa. Dia ao tsy ho kristianina ho tia amin'ny molotra fotsiny ihany isika, fa kristianina ho tia amin'ny asa ihany koa, izay asa nampanaovin Jesosy ataontsika ho voninahiny. Fa rehefa tonga ilay mpiandry tsara amin'ny fotoan'andro hitsarany an'izao tontolo izao, dia ireo no hitenenan Jesosy manao ry mpanompo tsara sady mahatoky, midira amin'ny fifalian'ny tomponao. Handresy zany teny mamy zany tsika amin'ny andro farany, ka tsy nihazakazaka foana eto amin'ity tany ity, no toy ny misambondrivotra, fa nihazakazaka izay misy loka mipetraka eo alohantsika, dia ny fiainana satroboninahitra ny fiainana izay efa omanin'ny tompo ho anao. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra ray zanaka fanahy masina, izay azy hatramin'ny taloha indrindra aharo azy mandrakizay. Amen. Raiso ny fitahinana. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana sy ny fiambonana amin'ny fanahy masina ho aminareo rehetra ny hatramin'izao ko mandrakizay. Amen. Efa tonga ny mazava miposaka ny voninahiny Jehova, efa miposaka ao amin'ny raha eto amin'izao tontolo izao.